Direct izy ity. Ya. Eh, mazava. Ataoko lavidavitra ery kanegny jiaby samby hita. Misy mandehandeha ato hely. Mivadika aty kely Elena. Salama jiaby tsika rehetrarehetra. Bon, za moa efa tsy de tia manao direct fa rehefa manao direct moa zany a de misy raha très important no tenenina eto zany a. Miarahaba antsika rehetrarehetra zay manaraka an'ity direct ty a. Tsy andry olona maro tsony fa rehefa zay tonga eo afaka mipartage an'le vidéo a. Afaka mizarazara an'le vidéo rehefa avy eo zany. Za ataoko mena sy zay rehetrarehetra moa zany a amin'ity départ tamin'ity soirée Maurice ty a no miresaka manatrika aminareo ato a. Ato Youngsa Wada, de ato ny mpikarakara Madame Elina ato a. De ato mbola anisan'ny mpiara-miasa anatin'le organisation. Miarahaba anareo rehetrarehetra izahay mianakavy. Akory aby, akory aby. Bon, za aloha zany voalohany teny alohan'ny andraisan'ny mpikarakara ny fitenenana manao fisaorana, fisaorana antsika rehetrarehetra zay tonga be dia be namaly ny antso a tamin'iny soirée iny a, nahafinaritra be a, nahafinaritra be. De mametraka fialantsiny koa za aminareo rehetrarehetra mpankafy a, zany hoe tokony mbola niverina zany hanao deuxième partie fa rehefa avy eo moa zany nisy tsy fetezana kely ny tao a ianareo de iny ny azavainy mpikarakara fa miala tsiny aminareo moa zany fa tokony mbola nisy deuxième partie moa zany nenaha a, neny Wada sy Youngsa moa zany a vita tsara, nisy première partie, deuxième partie, partie par deux, première sy deuxième de tokony niditra za rehefa avy eo namarana fa iny ny azavainy mpikarakara rehefa avy eo de amin'ny manaraka zany tsika manao misimisy ka omeko ny hiteny aloha zany Wada sy Youngsa de rehefa avy eo omeko ny mpikarakara. Zany tena manahoana daholo amin'ny mpanaraka ny public ao amin'ny transmérisation ao e. Voalohany indrindra aloha zany kôsikôsy kely a. Fisaorana be dia be ho an'ny mpikarakara taty Maurice a. Inona moa zany zavatra hitanay mitramo taty moa zany dia hafa mihitsy le fiainana aty e. Miady ny aty, miady ny vahoaka aty fa tsy hoe tolotolorana fotsiny. Tena mitoto ny anjama tsy anjama. Dia rehefa mba misy soirée ohatr'ireny dia hita hoe tena manala le olona sa ahoana atao? Ah, Tena manala, tena manala, tena manala manala ny hatezerana mihitsy e. Ah. Dia mirary soa be ho an'ny gasy eto Maurice a, dia mahafinaritra reto organisateur reto a. Isaorana anareo a. Izy izy teo. Oay! Atao amin'ny mpikarakara moa zany. Amin'ny Atao madame mpikarakara. Isaorana betsaka anareo amin'ny fandraisana sy ny resaretra avy aminay e. Zay zany e. Ya. Voalohany indrindra zany a, handray fitenenana kely a, Madame Elina na zanaky Nagnarena anaran'ny anarako ao amin'ny Facebook a, anisan'ny organisateur organisatrice aty à Maurice. Dia voalohany a, mankasitraka antsika rehetra rehetra tonga marobe tamin'ny alina na dia nisy ny zavatra na kely. Bon, le tiako hazavaina zany a, momba an'le soirée tamin'ny alina, normalement a, tokony indroa niakatra tany Simena. Zay foana moa zany ny fataoko. Fataoko a, ny hafa tsy haiko. Fa nisy olana kely tao ambany. Hazavaiko kelikely eto ny antsipiriany a, mba tsy hisy fifanomezan-tsiny na anareo mpankafy an'i Tany Simena na zahay mpikarakara koa hoe maninona soirée ohatra zany fa mba hazavaiko kely satria ohatran'izao le tantara zany a tamin'ny alina. Nandeha tsara ny soirée-tsika nanomboka jusqu'à nanomboka an'iny a minuit iny jusqu'à 3h30. Hiditra 4h amin'izay a dia nisy olona gasy mamo tao ambany comme d'habitude zany ohatran'ny isan'andro ihany antsika gasy rehefa mamo misy ny tsy mahay mipetraka fa tsy fanomezan-tsiny fa hoentin'le toaka. Kanefa kosa re tompoko ô, fangatahana ny antsika, fantatrareo tsara ny situation ntsika eto Maurice, surtout antsika gasy eto Maurice. Key, nisy niady tao ambany hono, tsy hitan'ny masoko raha tsy vandy a. Tsy hitan'ny masoko le ady tao ambany. Olona fanikorontana marobe, polisy, ry dadatoa tonga roa tôbila tao ambany, indro hitako nisy ni-signal za hoe Madame Elina misy an'izao ao ambany. Dia nidina tany ambany. Dia mankasitraka le namako zay, namako mauricien nandeha nijery tany inona ny zava-misy. Dia rehefa nanazava izy hoe ny zava-misy zany a, nisy olona lehilahy roa mamo, olona roa zany mamo moa ny tao ambany nifamaly. Dia mamo be dia hoe hitondra tôbila zany. Dia nisy nahita, dia gasy namany ihany zany no hiantso polisy hoe misy molana aty ambany. Efa andro 4 heures io an. Amin'ny moment ny Tence Mena andeha hiakatra deuxième tour nisehoan'ilay zavatra. Dia nidina moa zay dia tao. Dia niresaka tamin'le dadatoa. Le dadatoa zany niteny azy zao misy mamo karaha ty anareo gasy tsy mahay fety ohatrohatran'izay zany le izy. Iny tsy dia dirako lalina loatra fa mba tsy fanomezana tsiny amintsika na zahay mpikarakara na amin'ny mpankafy an'ny Tence Mena mba tsy hanomezana tsiny tsy avy aminazy fa avy amintsika ny mpankafy sasany tsy mahay mipetraka rehefa mamo fa mila vanona any ambany tany. Dia tonga tao moa le dadatoa roa tôbila misy hainonareo tôbila anankiroa tonga tao ambany. Dia zany nanazanonana le soirée tsika tsy niakaran'ny Tence Mena deux fois tany ambony satria izy tena mbola vonona ny hanome ambiance antsika jusqu'à maraindraina. Dia tsy vita moa le izy satria korotana tao ambany, niroasina daholo ny olona rehetra tsy mahazo mijanona eo satria le dadatoa nivezivezy tsy nety niala teo. Donc zany tsy faute-nay organisateur na organisatrice, tsy faute-ny Tence Mena fa atsika izy zay. Hafatra kely fotsiny ny anakay ry havako e. Atsika mipetraka gasy eto Maurice na mana-taratasy na tsy mana-taratasy. Mila mitandrina atsika ary mila mifampiaro atsika. Tsy hoe mamy namanao a, na manana taratasy ianao dia tsy manana taratasy raiky dia anao miantso polisy rehefa hoe tonga le raiky ry manao mila vanona fa tsy metimety aminao dia antsoinao le polisy. Zay organisateur anie na hisy problème sanatria zay mety mahita solution foana fa le anareo ho an'ny tsisy zany hoe tsy manana dia lasa voasambotra zany a, dia lasa misy problème. Atsika fa erana malala amin'izao fotoana atsika gasy eto Maurice e, tena mamay mbola misy manao jery ohatran'izay. Zay ny hafatra faharoa. Misy faharoa, hafatra voalohany moa zany. Faharoa, nahazo antso aho tamin'ny alina, marobe anareo niantso anakay hoe ahoana madama, marina ve Tence Mena Soadrasongo sa andeha any amin'ny fetin'ny Malagasy miray hina? Eto azavaiko eto izy tompoko a, tsy makany Tence Mena sy Oadasongsa any amin'ny fetiny any satria tsisy idiran'ny organise, tsisy idiran'ny Tence Mena sy Oadasongsa ny fety any amin'ny Malagasy miray hina. Andeha hody zareo zao, vita natao efa amin'ny aéroport dia zay vita zany iny. Dia zay fotsiny tiako azavaina eto zany dia tsy makany zareo, tsy makany satria maro anareo manontany, maro misy olo miantso anakahy hoe ah hisy fety any amin'ny Malagasy miray hina, fetin'ny Malagasy miray hina any folo ohatran'izay dia hoe ah any Oadasongo sa miaraka amin'ny Tence Mena hanafana any. Tsia tompoko, tsisy idiran'ny Tence Mena mihitsy ary tsy nanao an'izany mihitsy zay, tsy organiser an'izany fa na ny fetin'ny Malagasy miray hina izy no mikarakara anazy fa tsy haiko hoe iza no niteny aminareo hoe zareo no hakany fa izy tsy makany mihitsy. Dia zay fotsiny. Dia misaotra anareo rehetrarehetra ny tonga maro na dia nisy izay saosao zay dia maro be anareo tonga, mankasitraka anareo fa dia misaotra tompoko amin'ny manaraka indray manao metimety dia mazotoa daholo. Misy ato indray a. Ia. Ny voalohany indrindra dia miarahaba antsika mpankafy rehetrarehetra ary faharoa manaraka an'izay fisaorana mitafotafo no atolotra ho anareo rehetrarehetra. Mihinam-bary misy latsaka tompoko. Tsy kinia ilay izy na hoe vita ny azonareo ny zavatra ilainareo dia nikafianareo tsy any mihitsy ilay izy fa efa nazavain'i Madame Elina teo ilay problème nandalo. Dia ny fifonana no azonay atao, samy diso na atao hoe avy aminay na avy amin'ny tsika mpankafy zany. Aleo samy mibaby nino ny fahadisoantsika rehetrarehetra atsika, dia mamerina fialantsiny ary mamerina indray mandeha hoe tsy fahadisoan'le artiste le izy fa avy amintsika ny fahadisoana. Zay ngamba no be. Mankasitraka tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Mandra-pihaona jiaby. Manaraka indray. Ok, zany sy zay le izy a, tsy atao lava moa resaka fa efa andeha hiditra amin'ny salle d'embarquement moa zay zao a. Dia misaotra antsika rehetrarehetra moa zany a, dia izy igny fagnazavagna afaka partagenareo au maximum igny a, ho an'izay tsy nahazo hoe hoe ah ahoana indray ah, tsisy resaka fitapitaka fa nanao première partie a, au moment zay hiditra deuxième partie iny nisy problème zany moa tao a, za efa vonona tsara mihitsy tao ambadika tao niandry micro tsy mety tonga. Karaha zay le problème, de amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy te avakaba e, fa misaotra anareo jiaby tonga namonjy be ah, nilamigna aloha fetintsika noaly, nilamigny tsara. Ok, isaoragna antsika jiaby amin'ny ambiance zay mpanolotra isaka nareo nitoloragna fitia mifamaly malava fihavanagna amin'ny magnaraka koa, misaotra de bye bye ah. Veloma jiaby anareo jiaby. Bye bye fa lasa Madagascar aloha zay. Merci. Leo lasa Madagascar.